Dia faly manolotra ny arahaba indray tompoko lahy sy tompoko vavy dia ny alizay malefaka ary tsy marin-toerana no mandrafitra ny toetr'andro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ary hitohy hatrany ny orana amin'ny faritra maro eto amin'ny Nosy. Misy fiakarany ny maripana. Araka izany ary dia toy izao ny antsipiriany amin'ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 19 ny volana oktobra 2017. Ho amin'ny maraina dia hilatsaka ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny faritra Nosy Be sy Sambirano aty, tahaka izay ihany koa any Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Ny oram-baratra izay hilatsaka anio alina dia mbola hitohy hatrany amin'ny rahampitso maraina, izany hoe hisy ny sisan'oram-baratra any amin'ny faritra Sofia, Boeny sy Betsiboka iny. Andrahona na andrahona vitsy ny andro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana malefaka indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina aty amin'ny faritra Antalaha aty. Hanorana tandrifindrahona kosa any Mangoro, Atsinanana ary Vadivavy Fitovinany. Hanorana tandrifindrahona mety ho arahan-kotroka ny faritanin'i Mahajanga, ny faritanin'Antananarivo, ny faritra Amoron'i Mania, Haute Matsiatra, Ihorombe ary ny faritra Alaotra. Andrahona na andrahona vitsy ny amin'ny faritra sisa. Hisy fiakarany ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rahampitso tontolo andro araka ny efa voalaza tery am-piandohana. Ho amin'ny rahampitso maraina izao aty amin'ny faritry ny afovoantany dia 15 na 16 na 17 degré celsius. Ny any amin'ny faritry ny morontsiraka atsinanana sy andrefana kosa dia eo anelanelan'ny 21 hatramin'ny 26 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ny maripana midanika indrindra dia any amin'ny faritanin'i Toliara any, 35 degré celsius. Raha hivoaka ivelan'i Gasikara kosa ianao dia hifandimby indray ny rahona sy masoandro amin'ny rahampitso any Bangkok any. Tahaka izay ihany koa any Seychelles sy Milan, Paris sy Maurice. Ho lalovan-drahona ny faritr'i Johannesburg. Hibaliaka be ny masoandro any Comores. Hanorana malefaka any Nairobi ny sy ny faritr'i La Réunion. Dia izay izay no azo niroso anao ho amin'ity alina ity. Raha mila fanazavana fanampiny dia manasa anao hitsidika ny tranokalan'ny Météo dia ny www.meteomadagascar.mg na ny pejy Facebook ny Météo Madagasikara. Mandra-pitafa tompokolahy sy tompokovavy.